dia mbola napaka betsaka ao am-potsika ny riavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika amen. Amin'ity alahady izay imbonantsika eo anivon'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara ho amin'ny alahadin'ny sampan'asa asa Fitoriana Filazantsara na ny AFF dia ny Marka toko 240 Marka toko 240 ka ny andininy 210 sy ny 210 no voalahatra andraisana ny tenin'Andriamanitra izay ho toriana amintsika. Zao no vaky ny teny amin'ny anaran'ny Tompo. Ary izy taminy Jesosy zany: mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo ka mitoria ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra, izay misy atao BATISA no hovonjena fa izay tsy mety mino no hohelohina. Misy fehezanteny telo ireo, ary ao anatin'izany fehezanteny telo zany dia misy teny ray avy izay manan-danja. Ka raha resitsika ny fehezanteny voalohany, le hoe mandehana any amin'izao tontolo izao hianareo. Dia ny teny manan-danja dia ny hoe mandeha. Raha ny hitantsika eto dia ireo mpianatra no tenenan'i Jesosy hoe mandehana hianareo. Ny hoe mpianatra mandeha dia azo lazaina koa fa ny fiangonana zany dia mandeha. Tsy fiangonana izay ataontsika hoe mihidy ao anatin'ny rindrina efatra, fa fiangonana izay mivoaka sy mandeha amin'izao tontolo izao. Baikon'i Jesosy io raha any amin'ny Matio tsika toko 8:20 dia misy manatombo no ambaran'ny Matio ny hoe milaza Jesosy hoe efa nomena any inona ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany, ko mandehana ianareo dia mitoria ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Zany hoe tena baiko mihitsy zany, tsy fiangaviana na fanambatambazana fa tena lay tompon'ny fahefana. Feno any an-danitra sy ety an-tany no maniraka ny mpianany ny fiangonana mba handeha. Raha ny maramila ny baikony manam-pahefana eo amboniny mandeha sa tsy mandeha, na ekenao na tsy ekenao zany, tsy fantany moa ny fahamarinana fa zany ny filazan'ny maramila sasany aminay dia zao manatanteraka aloha. Raha misy tsy azo vita ny zavatra atao zay vao fanazava. Ary zany no endriky ny fankatoavana ananany maramila, fa ny fanontaniana amin'ny kristianina manana zany fankatoavana zany ve isika. Satria rehefa atao hoe mandehana dia tena mila fanapahan-kevitra lehibe zany, tena fanapahan-kevitra lehibe zany. Satria zany fandehanana zany dia tena fialana mihitsy amin'ny toerana iray ho amin'ny toerana iray, ary mety toerana izay tsy tianao ialana, ary toerana tsy tianao andehana, ary zany mahatonga ny olona tsy mety mandeha. Mampalahelo moa ny zava-misy dia maro ny mody mandeha fa vao tonga any amin'ny toerana dia maninona verina, ary tsy mety fa mbody mandeha ny ilazana an'izany. Zany hoe mbody mandeha fa miverina vetivety satria tsy mety
ka fanapa-kevitra ngeza be ny mandeha raha nitaontsika eto a ireo mpianatra zay tena tao anatiny tsy finoana ary voalaza raha marka manokana fa nomeny Jesosy tsiny satria raha nyteny taminy Maria Magdalena fa efa nahitany tompo tsy nino rareo raha nyteny taminy reo mpianatra ro lahy tsy nino izy fa zany toerana misy azy ireo ao anatiny tsy finoana zany no itereny Jesosy hoe mandehana ianareo miala am'zany tsy finoana zany mba ho amin'ny areo ry havana no zahatra ngeza be fa matoy ny olona misalasala tsy andeha dia misy tahotra ao misy fanahina ao misy zavatra zay veriny fa tsy feno ao aminy fa am'izany indrindra no itenenany Jesosy teny pahefana hoe mandehana ianareo ny voromaherony a dia manana zao fomba zao voromahery dia tsy mba mipetraka amin'ny toerana iva fa eny amin'ny aram-bato milingilingeny dia rehefa miteraka izy a kotrika moa zany dia foy a ka rehefa hitany fa tokony anidina ny zanany dia avoakany eo amin'ny varavarana dia atosony ka na dia matahotra aza lay zanaboromahery dia tsy maintsy manakopaka elatra ary matetika avo dia avo ny toerany dia marapidiny fomba tafakatra ihany dia tahaka zany koa sika ry havana mety manana fisalasalana mety mieritreritra hoe fa ty Jesosy ty ve dia maninona olona mbola tsy ao anatin'ny filoana olona misalasala olona ao anatiny zay atao hoe tsy mety mino maty raha tsy avy mandevina ka irahana andeha hitory fa tahaka zany fomba ny voromahery Andriamanitra manosika antsika am'izay heverintsika mihitsy azy fa mbola mampalemy antsika io ry havana no eto tsy manao toriteny fa tsy maro fampianarana misy lesiko akely amintsika efitsaikemy satria ohatrany mahagagany raha olona tato amintsika zay mpandray fanasan'ny tompo nandritry ny dimapolo taona dia kono nandritry manday efatra sy ny sisa tsa ary matahotra na nivavaka azy ndraindray fa manina rehefa tonga ny amin'ireny fiangonana ambaratsika eo zandriny reny izy nitoriteny ny dalambe raha ivolana monja fa manina satria rendratsika tena masika loatra isika ary tena ndraindray tsy lay afatra na niteny izay ampitondrainy an'ireny mpanompony ireny no hitatsika fiangonana fa lay olona no hitatsika ary zany mila terentsika am'izao fomba ataon'i Jesosy zao reto mpianatra retso tsy nino izy fa efa nahalala ary efa nahafantatra ary efa nisehon'i Jesosy raha teo ary dirahany mandehana ianareo any amin'izao tontolo izao ary raha ny fandehanana zany tsy fanapa-kevitra ihana fotsiny amin'ny toerana iray zay nambarantsika teo hoe amin'izay finoana raha mpianatra eto ho amin'ny finoana fa tena rehefa hoe mandeha dia maninona mandroso ny dikan'izay rehefa antonin'ny olona nareo manaona ny asa ao dia navaly teny mandeha ka mandeha sa tsy mandeha mandeha zany hoe mandroso ny asa zany hoe ny fandehanana dia fandrosoana ary zany fandrosoana zany dia fiarahana sy fahatsapana nalondalina kokoa ao amin'ny tompo ny
fomba fijerintsika indraindray ary atsirovako pasteur be manahaka tsika dia miandry ny fihevin'ny tompo zay a rehefa antony mantsy ny olona ina moa no andrasanao am'izao fiainana zao raha kristianina ianao ka mafinoananao dia aza miteny hoe miandry fahafatesana tsy miandry fahafatesana ianao fa ino miandry ny fihevin'ny tompo ianao miandry ny fahatanteran'ny fanjakan'Andriamanitra ianao fa mba hatanteraka an'izany ny tompo avy fa ianao koa maninona manatona azy ary zany no hoe mandeha mandroso manatona ary io fandrosoana fiarahana amin'ny tompo io dia zany no hoe mandeha ny tena olana dia tsika tsy mety mandeha manatona ny tompo mipetraka amin'ny toerana mahazatra foana isika tanaty am-piangonana zange raha vao tsy eo amin'ilay toerana mahazatra ny ramatoa ohatra dia tsy teo nga ramatoa ary tsy mahazo aina ny sasany raha vao tsy eo amin'ilay nahazatra azy satria ny fandehanana dia miteraka mihitsy fitsofoana amin'ny tontolo zay tsy mahazatra anao any amin'izao tontolo izao any amin'izao tontolo izao ary zany masarotra fanirahana ny olona mandeha zany indray mba mieritreritra ihany rehefa tonga olona ao amiko eo dia zao ny filazan'ny pasteur mba entina bavaka ny zanako ary dia mangataka tsodrany fa tena andeha hipita ranomasina izy sisy fahaliana fa tonga lay anankiray pasteur entina bavaka n'izany fa very mihitsy fa lasany amidezaka ny tioliarany zany hoe raha hipita ranomasina zay tsy tontolo tsy fantany azy fa mahafinaritra azy dia tena isaorin'Andriamanitra fa na eto Madagasikara toerana kely etsy ambany vohatra etsy very ny zanako very a eny fa na zay mpitandrina aza tsy afeniny zany a fa na mpitandrina sy mitoro Filazantsara azy raha mbola eto Madagasikara dia matsiaro toy ny very fa zao moa efa misy ny mpitandranomasina dia ohatra ny mahafinaritra indray no hoe toro Filazantsara ny mpitandranomasina ary tsy te handeha fa ny fandehanana miditra amin'izao tontolo izao zay toerana no arian'Andriamanitra ivelarana ny maha olona anjakan'Andriamanitra no nanaovany azy saingy zao tontolo zao nanjary fahovalin'Andriamanitra ka manjary ananana fahasahina raha tsy manaiky ny baiko sy ny fahefana ilay mpaniraka anao tsy afaka andehanao ary zany ry havana ny tsy maintsy ananantsika fiangonana ilay fahefana zay naniraka antsika tsy fahefana mangejy io tahaka ny fanaon'izao tontolo izao fa fahefana mamonjy sy manafaka amin'ny fahavalo rehetra fa zany no tenin'i Jesosy indro maniraka anareo tahaka n'inona tahaka ny zanak'ondry aizy ampovoan'ny ambody inona moa ny zanak'ondry ny rano ampovoan'ny ambody inona ny heriny ny fahefan'ilay sy ny herin'ilay mpiaro azy ary zany ny tsy tokony atao rantsika ry havana malala ny fiangonana reny dia tsy tokony hihidy amin'ny rindrina efatra fa ny fiangonana dia tena fiangonana mandeha mihitsy filaza azy moa hoe église en marche ary fihetsiny le filoham-pirenena frantsay ankehitriny fa zany ny raisiny anaran'ny tokony fiangonana mandeha la frantsa mandeha ka isika dia fiangonana mandeha ary zany fiangonana mandeha zany dia tena fanapahan-kevitra ho amin'ny fiainam-baovao ho amin'izay fanatoana ny tompo ro amin'izay fandrosoana amin'ny fimbonanaina amin'ilay tompo ny fahefana rehetra any an-danitra sy ty-tany dia andeha sa tsy andeha andehantsika sa tsy andeha ohatrany tsy te handeha satria ohatra malemilemy raha any amin'ireny fiangonana zany ro zany tena mitambata andeha sa tsy andeha
zany izy zany hoe ny tena marina rehefa miteny ny mitarika ka tena vonona ny tarina tsy mila mitabataba tsy mila miazakazaka akory ary zany kely tenyny eritretinareo zany no ambaran'i Jesosy tsy tabataba izy na iantsoantso satria ny fanahy masina zay miasa ao aminy no mitarika azy anana fahasahina ka ny fandrarana azy tsy andeha azy no mafy azy ny tsy famelana azy itory zany fanakajana azy ty valanaretiny ty nampieriseritra lalina tamin'ny fidin'ny fiangonana misy moa zany zao fa zatra ana tsy makany am-piangonana tsy mandeha tsony fa vita ao anatin'ny teleny fandrenesana Filazantsara fa mampieriseritra lalina ny am'izay nato hoe fiangonana mandeha zany fiangonana sa manapa-kevitra hiala am'izay faharatsiny mba ho am'izay fahatsarana fiangonana sa manapa-kevitra irotsaka am'izay mahamay satria zao tontolo zao manorana azy fiangonana mandroso manana fimbonam-piainana ka manana fahamasinana satria tonga mandray sy mimpiainana amin'ilay namonjy azy dia Jesosy Kristy fa ny faharoa zay teny lehibe tatsika ny fihezanteny faharoa dia hoe ka mitorina inona ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra mitoro ny filazantsara ny mitory voambolana mpivavahana io zany hoe mitory zany fa voambolana mpivavahana fa voambolana koa ampiasaina izy aiza no ampiasaina zany hoe mitory zany any amin'ny fitsarana any amin'ny fitsarana anao no mitory zany hoe voambolana zay manana hery io voambolana hoe mitory io aza mba mitoritory foana asinareo maly fa misy an'ilay fake news real news mba nahagaga fa nisy lehilahy anankiray hono zay champion amin'ny fitoriana ka nandritry ny mpiainany dia efa nanao fitoriana misatra ny amin'ny 900 izy ny olona efa nitoriana za aloha mbola tsy nitory olona fa zany nitory zany mila manana fandresen'ny tahatra lehibe raha tsy manana antoka ianao fa handresy tsy hitory ka raha mitory dia tena mila mandresy lahatra raha mitory dia mila manambary zany am-pahasahina raha mitory dia mila mahalala tsara zay hotoriana inona no toriana inona no toriana voambolana fampiasa io any fitsarana nanatona ny filohan'ny fitsarana mba raha tonga voalohany fa nisy adiny fiangonana dia manana ny marina tsara zao le fiangonana fa resy foana le fiangonana ary naika nasorony olona le trano fiangonana dia nitaraina moa zany fa mbola filopanampy dia dia anatona tribonaly dia teny taminy ahoana moa tompoko fa mazava be ny taratasin'ny fiangonana fa azy ny tany izy nanao azy ka nahoana no lasa nyty olona tokany ity ary maresy foany satria efa niditra tribonaly ary efa hiakatra any amin'ny apela so ne pasteur ny maresy anareo fiangonana tsy hainareo natsony hoe procédure amin'ny fomba fitoriana paikady arahanareo diso ny fomba fiarovanareo tena diso ny zavatra iarovanareo tena
tsy fantatra reo akory zay arovana tsy mahay mitory ianareo ary zany rehefa mitory tsy maintsy resy lahatra fa hitory aho rehefa mitory tsy maintsy mahana fahasahina fa hiatrika zay fandavana rehefa hitory tsy maintsy malala tsara inona lay hotoriko ary zany moambary eto fa matetika rehefa hitory ny fiangonana dia zavatra hafa nitoriana ary tonga tsy maharesy lahatra ary tonga tsy manana fomba ndretsen-dahatra zay mino azy izy fa zay ambary reto hoe dia mitoria ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra ary inona ny filazantsara ny filazantsara filazana tsara ary zay ny ilazana azy hoe vaovao maninona mahafaly ka raha mitory ianao filazan-dratsy ary vaovao zay tsy mahafaly iza no resy lahatra naraka anao sa misy ka inona ny vaovao mahafaly tsy maintsy mamaina ny fiangonana zany inona vaovao mahafaly raha miveryntsika misoatra masina raha nahary a sy nanao zao tontolo zao Andriamanitra dia hitany fa tsara izy zao tontolo zao ary dia namorona ny olona izy ary ny olona raha mamaky ny Genesis tsika tsy natao ho faty fa natao ho velona mandrakizay ary zany no mahatonga n'ilay filazana hoe anjakanareo daholy ny zavatra rehetra tao amin'ny saedeny fa ny antsy azonareo hoanina dia ny voan'ny azo fahalalana n'inona ny tsara sy ny ratsy fa ny azonaina azonareo hoanina zany hoe afaka ho velona mandrakizay fa saingy tafiditra tao amin'ny olona amin'ny fitsiriritana sy tsy fanekena ny ten'Andriamanitra dia tafiditra ny ota rehefa tafiditra ny ota dia tafiditra ny fahafatesany ary rehefa tafiditra tao anatin'ny ota ny olona dia na ny azonaina aza na ninona tsy azo ny anaranazy sao toetra ao anatin'ny fahotana mandrakizay izy na velona ao anatin'ny faharatsiana mandrakizay izy ary zany toeran'ny olona amin'ny fahafatesany zany no naken'Andriamanitra nomezany zanany ho azo atolo zao araky ny teny hoe toy zao ny tian'Andriamanitra zao tontolo zao nomeny ny zanany latoka mba tsy ho very zay rehetra mino azy fa ninona anana fiainana mandrakizay lay fiainana mandrakizay very zany no amen'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ka na dia misy aza ny ota ary mety maty ny nofo amandra dia ho velona indray ary zany ny vaovao mahafaly tsy tora-bato intsony avy any an-danitra ny fahafatesana ka mifarany eo zay tratra ny tampon-dohany ny fiainanana ray fa nisokafan'Andriamanitra tamin'ny alalany fahafatesana tamin'ny fitsanganany tamin'ny maty ny fiainana mandrakizay ho an'izay mino azy ary zany fanafahana ny olona ho amin'ny fiainana zany zany vaovao mahafaly tsy rahatry zay ihany zany fa manomboka eo amin'ny fahavelomanao ny tian'Andriamanitra hiainana sy velomana ka tsy misy olona zay tsy ho faly raha toka afaka ho amin'izany fahafatesana zany fa hanana ny fiainana ary zany no filazantsara zany no toriana sy ambaran'ny olona rehetra nahoana no faty ianao ratsy fanahy miala milokao mba ho velona ianao ary zany fiainana zany no torian'ny fiangonana zavana malala indraindray eny tsy haitsika mba tsy lazana hoe indraindray tsy mazava tsara ny fiangonana inona ny tena antony hivavahana
inona ny tena antony iangonana, inona ny tena antony afozany ora ivavahana, inona ny tena antony afozany arena. Miakina amin'izany ny fifaliana materaka sy fitoriana filazantsara. Saoran'Andriamanitra fa misy miaino ihany zany ny fampianarana amin'ny radio fahazavana, raha nandre lay ankizy nanao fisaorana teo a, hoe dia manome raky fisaorana satria tsy afa-panadinana moa izy teo, tsy afaka baka. Satria zany tokoa moa zany no neverina hoe amin'ny fahasoavana ihany no misaotra an'Andriamanitra. Fa tsy fafahana, sarotra ihany mieritreritra hoe fahasoavana moa tsy fafahana. Sa ina tsy fahafahana ka isaorana. Na dia isika aza miteny hoe misaora amin'ny zavatra rehetra. Fa tsy afaka isaotra amin'izay na ilazana hoe fahasoavana tsy fahafahana. Raha tsy mahatoky, tsy mametraka isika. Fa ny zavatra rehetra maninona miara-miasa zay tian'Andriamanitra. Zay tian'Andriamanitra. Da manokana ry havana efa ifaraparana dia mba milaza aminareo fa tena niasa asoa zatra rehetra. Za raha teo amin'ny taona fahefatra niaraka tamin'ny pasteur eo aloha moa zany zay, mbo mpitsangana se Emmanuel, lay klasy mihitsy zay ro lahy. Samy tany taona efatra amin'ny valopolo zay niara-niditra tao amin'ny faculté. Teo amin'ny taona fahefatra dia nandeha nakany Moscou. Ary efa vita tanteraka mihitsy ny mémoire amin'ny taona fahadimy. Fa rehefa miverina avany ary nahasodrano tsara mihitsy tamin'ny secrétaire général tamin'izany pasteur John Rivonjana didy hoe alefa mandeha se. Dia nangataka tamin'izany hoe mba hameo taratasy ary aho. Fa tena tsofina rehefa mandeha. Tsy mena taratasy ianao izy fa manjary anarany betsaka io. Fa mandeha amin'izao ianao fa matoky. Nandeha. Verina ako. Dia hoy pasteur RAMAMONJISOA Joseph, ianao nakany amin'ny tany tsy mivavaka, tsy mandray anao tsin'izay. Tany amin'ny tany tsy mivavaka ianao tsy mandray anao mpitandrina tsin'izay. Zange ho atompoko ny tsofinareo rano. Aiza ho zay taratasy. Dia nandritry ny enim-bolana vezivezy teo. Tsy hita. Dia efa tsy mpitandrina tsinoa zany. Fa nahasoa ala izy. Satria rehefa niverina hoe tsy mpitandrina tsony dia niverina niaraka tamin'ny namana. Dia efa mba nisotrosotro labiera. Teo indrindra no nisy tovolahy anankiray niantso aho. Pasteur, misy marary mafy. Toa tanàna mahitsy tao. Zange hoa ahoana moa zany. Andao fa pasteur andao vonjeo. Dia nitaritiny fotsiny aho. Dia nandeha fotsiny aho. Eny ary hoa. Tonga amin'ilay toerana ako. Tovavy 12 taona teo ilay izy. Ny lelany ihany hatraty amin'ny fotrany. Satria misy manan-kenda hono izy. Ary dia efa nisy dokotera efa nanindrona azy. Fa tsy voatanany olona diminazy fa mievaeva teo. Fa vao tonga nga pasteur. Dia nihitsany izy. Dia verina ny lelany. Vao vonjy aho. Loa iaho hoe mbola pasteur any aho zany ka. Tsy nanao ninina mihitsy aho. Mbola pasteur any aho zany hoa. Dia lasa niverina tany amin'ny faculté. Za tompokoa tamin'ny pasteur fety ministère. Za tompokoa rehefa tsoraisinareo dia niangavy anareo tsoforano fa hifindra amin'izay fiangonana mety mandray ahy. Fa mbola pasteur. Ary efa manana lisansy théologie raha teo aho. Dia taitra pasteur fety ministère.
andraso donina indray ny aminao dia nampivoro ny mpampianatra izy dia nanaiky ny mpampianatra rehetrarehetra ny hoe dia velana izy hiakatra cinquième fa pasteur Ramamasoa no tsy nanaiky mihitsy zaho izay tena tsy mamela azy mihitsy hiakatra dia rehefa natao ny conseil dia tsotra ny valitenin'rareo pasteur Ramamasoa ny teny hoe zao no hany azoko atao raha manaiky izy ny double dia azotsika kena ho raisina dia nampiantso i pasteur Fety Michel rehefa nandinika tompoko momba anao zay dia raha manaiky anao i double dia azo raisina dia tena naika ary nasoa satria raha tantara no nataoko tena tantaram-piangonana dia nanjary ny ova ho taranjam-pinoana ary zay natonga nampianatra systématika ka nasoa le rotaona zay nampitobona satria nanova mihitsy ny fiainako ray manontolo ary nanjary nampianatra ny tantara ampinoana histoire de dogma ary zany ny zany hoe miara-miasa azo misaotra ny pasteur Ramamasoa sy ny namany nareo ray aman-dreny tena azoko atsaina ny fepetra nyraisinareo tany tena azoko atsaina satria ao anaty koa moa any amin'ny tany azy zay communiste zay athéisme no ianaranao fa saingy zao ny nazako taminareo hoe za zany zoa ampitarina rehetra za no tena manana zany ato hoe mahalana antsony athéisme scientifique fa saingy le athéisme scientifique ny fombany dia ampianariko amin'ilay fitoriana Filazantsara maizy azy ka mahasoa na amin'ny zavatra tsy heverinao ho fahasoavana fa tsisy fahasoavana very rotaona be zao ianao tsy fahasoavana fa misaotra n'Andriamanitra ianao satria rehefa tia n'Andriamanitra ianao dia lalana hafa nitondrana ianao dia isaorana ilay zatovy sao dia mieritreritra ndray aloha tsy fafampanadinana dia ianao tsy fampianarana fiangonana zany fampianarana fiangonana dia tsotra ary mazava tsara no manasoatra masina mianatra tsara mianatra mafy ary ny fahombiazana voninahitr'Andriamanitra fa raha tody tsy fahombiazana ianao raiso ary ekeo amin'ny finoanan'Andriamanitra fa hain'Andriamanitra mbola mitondra anao amin'ny lalam-baovao eny amin'izay mety tsy heverinao koa ary zany ny vaovao mahafaly fa na dia misy aza ny fahafatesana rehefa tena toriana ny filazantsara dia tsy tahotra ao antsika etsony na loza ao antsika etsony zany fahafatesana zany ka tsy orooro zay olombelona nofo ao mandraintsony ny fahafatesana fa i Paoly aza samy teny hoe tombony zany ny fahafatesana no azako tombony fa natombony aza dia araka ny tenin'ny protestanta hoe aza maiky hialy ety raha tsy atsony zany hoe aza maniry fahafatesana raha tsy tonga amin'ny fotoan'andro ka ataovy mazava tsara zany fitoriana filazantsara zany fa ianao zay voafetra io ianao zay malemy io dia tian'Andriamanitra ianao ana fiainana feno tena ankehitriny ary rahatrizay tsy hanapahataperana ao aminy ny faran'izay hitantsika dia hoe zay mino sy atao batisa no vonjena ny mino na ny finoana zay ananana ny famonjena ny finoana raha lazaina tsotra sy fotomontsika kristianina dia zao ny finoana ihany no lalam-pamonjena dia ny finoanan' Jesosy Kristy no hoan'ny lalana tokana andraisanao zany fiainana izany ary zany nitoriana tsy misy lalana hafa akoatra ny finoana ireriana ary finoanan' Jesosy Kristy ireriana no andraisanao ny fiainana mandrakizay ka ny finoana dia tena famondrana ny maizy azy ianao amin'izay inonao i Paoly rehefa tena nino an Jesosy dia niteny hoe tsy izaho tsony ny velona fa izy Kristy ny velona tao anatiko zany hoe
maha izy azy manontolo dia tafafindra amin'ilay inony de Kristy. Ary rany nilazany fa tsy izy intsony nivelo fa Kristy nivelo ao anatiny. Zay inon'ny olona no amin'ny rano maha izy azy. Ka raha ohatra ny heriny no inoly dia ny heriny iny no enterany, ka rehefa osy izy nda sendra tojo fahosana izy dia mivarahotsana. Raha ny vola mankarena no enterany, rehefa foana iny dia mamoy fo izy. Ka ny finoana tena fa mindratoerana mihitsy maha izy azy. Ary satria mino Kristy isika dia maty teo amin'ny hazo fijaliana Kristy, fa tsy nijanona tamin'ny fahafatesana fa nanenina nitsangana tamin'ny maty. Dia toy izany koa ny soratra masina no hitsangana antsika maty. Ary izany ny vaovao mahafaly. Ka ny finoana dia tena anya lalatokana andraisantsika ny famonjena. Fa zay mino sy atao batisa, eo zany no tiana marina kely. Ny batisa tompoko tsy lalam-pamonjena. Ny batisa tsy andraisana ny famonjena, fa ny finoana no andraisana ny famonjena. Fa ny olona mino kosa dia maneho izany ho hita, satria eo amin'izao tontolo izao miainany fa efa nandray ny famelan-keloko ho amin'ny famonjena izy, ka mandray ny marika maha-olom-ba hovonjy azy dia ny fanahy masina amintsika. Zany hoe ny finoana zany dia raha eo amin'izao tontolo izao ka afaka atao batisa ianao dia tokony atao batisa ianao. Fa mety misy olona tsy ho vita batisa mihitsy raha tsy mitoro ny filazantsara ianao, raha tsy tonga ny filazantsara. Ary hitantsika misoratra masina zany, ilay kapiteny izy no batisa azy. Ary zany mamaiky ny fitoriana filazantsara amin'ny olombelona rehetra mba andray ny finoana ny olona ary anana ny marika maha-olom-bojen'Andriamanitra azy dia ny batisa. Ny batisa dia fanehoana fa ilay finoana ao antsy Kristy, ilay namela eloko anao ka mahatonga anao ao anatin'ny famonjena no asehon'izany. Tsy filazana fa tsy maintsy atao batisa ny olona voameny, fa ny marina dia ny finoana nijoron'ny olona anaovana batisa azy. Ary zany masakrameta azy fanehoana ho hita maso, ilay finoana zay tsy hita maso ka mahatonga azy ho zanak'Andriamanitra, ary fijoroana vavolombelona ao anatin'izao tontolo izao fanaovana batisa anao, fa tsy lalam-pamonjena aonao zany. Ary zany no ambarany soratra masina, ka ary zany no ilazana hoe amin'izao tontolo izao mba hatonga ny olona rehetra ho tonga amin'ny finoana ka andraisan'ny marika sy joroany vavolombelona maha-olon'Andriamanitra azy ny amin'ny batisa. Izao tontolo izao dia ny olombelona rehetra sy ny tontolo iainana, tsy ny olombelona ihany no hovonjen'Andriamanitra raha ny soratra masina, fa izao tontolo izao mihitsy fa ny zava-maniry sy ny zavatra rehetra dia hovotsorana fa mitaraina noho ny otan'ny olombelona, simba noho ny otan'ny olombelona, hovotsorana ka tany vaovao sy lanitra vaovao no omen'Andriamanitra. Ary ny olombelona ny fototra olombelona, ka isika zay nitory ary nitoriana ka mino vita batisa dia miankina amintsika ny efa iainana satazanana sady zany tontolo tsara tahaka ny fahariana voalohany zany. Le avana malala fialantsika miotako zany, ary zany no endriky ny fandrosoa. Le avana malala nyzao tontolo zao nao mba iza ny tena manahirana amintsika hono zany dia nyzao tontolo zao ny malagasy dia mifarana eo amin'ny dada sy neny, mifarana amin'ny havana raha misy patsa. Fa tsy zao tontolo zao zay any amin'izay tena tsy mateo ty,
amin'izay mandahazo. Tsy fantatra fa malagasy aza moa tsy voatory fa siriny efa mba mitory Filazantsara amin'ny soloa sy efa manerina ny Madagasikara amin'ny karana, amin'ny vazaha, amin'ny komoriana, satria zao tontolo zao tsika dia voafetra fa mibaiko ny men'ny tompo anesy mandehana amin'izao tontolo zao ka mitoriny Filazantsara. Ry havana malala fehiny ary dia zao tena asan'ny kristianina tsirairay zay vita batisa ny asa fitoriana Filazantsara, ary raha raisiny maha-kristianina azy, mampianatra ny tompo azy, dia tsy maintsy mandeha izy. Fa rehefa tsy mandeha izy dia tsy hoe tsy mandroso fa miembotra. Ary zay mahatonga ny Hebreo miteny hoe tsika tsy naman'izay miembotra. Fa rehefa tsy mandroso ianao, tsy misy zany hoe eo ampovoany zany, satria ny olona rehefa mandroso dia aiza ianao anefara ianao. So mieritreritra ianao zay jany eto dia tsy miova fa ny olona mandroso ianao eo miembotra ianao. Ka mba tsy fiangonana zay miembotra ho amin'ny fahaverezana fa fiangonana mandeha mandroso ho amin'inona famonjena, mitory ny famonjena. Ary iza ny mpamonjy, iza ny filazantsara, iza ny vaovao mahafaly? Kristy maty teo amin'ny hazo fijaliana noho ny fahotako sy ny fahotanao, nitsangana tamin'ny maty, nandresy ny herin'ny ota mba hanananao ny fiainana mandrakizay. Tsy rahatry izay ihany fa diny ankehitriny ho tazana ny fiainana manokana sy ny fiainana amponanao. Ary ny finoana izay aseho amin'izao tontolo izao dia ambara sy atao mahamenatra fa hanaovanao sy hanoloranao tena amin'ny batisa marika ao anatin'ny faneken'Andriamanitra anao. Ary Paoly manokany rehefa nalala an'izany dia nanao ilay teny mezinezina hoe lozako raha maninona raha tsy mitorina inona filazantsara. Tsy loza ho antsika nitsony ny zavatra rehetra satria mino fa mitory ny filazantsaratsika na eo amin'izay fa maresy lahatra antsika na ho anatin'ny ankonantsika, ary indrindraindrindra andeha hivoaka sy tory izany amin'izay mila vonjy rehetrasika dia izao tontolo izao mba tsisy ho very zay rehetra efa natsoan'Andriamanitra ho azy. N'Andriamanitra ireny voninahitra ho amintsika kosa ny fahafenon'ny fiainana zay fa omeny antsika teny ankehitriny ary rahatr'izay ao amin'ny fanjakany tsy manam-pahatamperana. Amen.